Bijouterie Pantsoa manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira-mirandava ny ankohonana. Chic Bay Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, logité. Hevena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly. Nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena, eto ampijeriana logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-badoko tonga soa anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao indrindra amin'izao takarivan'ny alarobia fa 5 amby roapolo ny volana jolay izao reto ny lohateny. Tany Avaradrano ny filoham-pirenena Erajanor Mampianina androany toerana na lehibe azy ny teny Anosy Avaratra sy Sabotsynamehana nitokana fotodrafitrasa maromaro tao amin'ireo komina ireo ny tenany ary nanararoatra nampita 4 tamin'ireo vahoaka. Piasan'ny Kroma Efada tao Bréville tsara tanàna nisy naka ankery ny alatsinainy maraina teo mitaky vola mitetina zato tapitrisa ariary amin'ny député iray sy avy amin'ny tompony orinasa Kroma izy ireo. Mifarana ny sabotsy 20 jolay izao ny fepitaona hanovana ho lokomena ny takela-pamantarana ny fiarakodia-mpanjakana famerenana ny plaque rouge izay sokajiany praiminisitra ho mariky ny tamberina andraikitra. Nivoaka tamin'ny fahanginany ary naneho ny heviny ny filoha frantsay Emmanuel Macron herinandro taoriny ny antomboan'ny Rara Benalla isan'ny nambarany fa tompona andraikitra amin'ity Rara ity ny tenany. Ireo ny santionam-baovao izay hoarahanao anatin'ny actu miarabanao tonga soa atao anatin'ny logité ary manasanao ijery izany hiatra ny farany. Ijery ny vaovao mikasika ny zanam-pandarana moa izany ny zanam-pandarana portrait sika anatin'ny tapany faharoa ijery insolite ary ijery ianao ihany koa hiaraka amin'ny Francis Turbo anatin'ny izany tapany faharoa izany fa zao aloha hiaran'olotra aminao ny actu ny la une ny tena sy Rindra Tahiry fa nalohany anarantsika ny fitsidian'ny filoha pirenena ny tao Anosy Avaratra sy tao Sabotsynamehana dia andeha hiresaka ny mikasika ny fakana ankeriny fakana takalonaina ireo piasa ny kromita malagasy misy 4 tany tsara tanàna. Nalain'ireo paka ankeriny teny amin'ny chantier izay niasan'izy ireo efada izay lasibatra izay fakana ankeriny izay ireo paka ankeriny izay mitaky volatra any amin'ny 100 tapitrisa ariary amina député iray eto amintsika sy avy amin'ny tompony orinasa kromita ihany koa. Nisy nakankeriny indray ny alatsinainy maraina teo piasa misa 4 teo ny heviny orinasa Kroma ao Bréville tsara tanàna. Araka ny loharanom-baovao dia nalain'ireo pakankeriny teny amin'ny chantier niasany izy efada ireo. Tokony tamin'ny fitora maraina ny alatsinainy teo ny trangana izany. Efa mandeha ny fikarohana ataon'ireo mpitandro ny filaminana ary tsy mbola fantatra mazava ny toerana nametrahan'ireo pakankeriny azy ireo hatramin'izao. Raha araka ny vaovao ray hatrany dia nangataka vola mitetina 100 tapitrisa ariary avy amin'ny solombavam-bahoaka sy ny orinasa Kroma ireo pakankeriny ho tambiny famitsorana azy efada ireo. Tao anatin'izany moa dia nanome fepitaona ilay député sy orinasa hatramin'ny omaly ariva ireo pakankeriny anomezana ilay vola. Rehefa dila nefa izay fepitaona nomen'izy ireo izay dia manomboka mampijaly azy 4 miralahy na mianaka piasan'ny Kroma ireo pakankeriny. Ny fampiraharaha tamin'izy ireo ny solombavam-bahoaka ny tsara tanàna raha tia fiarovony jaune avy amin'ny antoko ADN ny laza ireo pakankeriny fa io olombofidy io no tena notadiaviny. Ny tsy fahazoany ity solombavam-bahoaka ity no nahatonga azy ireo akankeriny olona efada piasan'ny Kroma. Vola mitetina 5 amby roapolo tapitrisa no fantatra fa vonony ny orinasa
avy amin'ny Italia Général Nicroma izay sady mpanolo-tsaina manokany ny filoha ankehitriny. Mbola nanome fe-potoana fanampiny anefa ireo pakan-keriny hatramin'ny andro any. Tamin'ny 7 maraina sy tamin'ny 5 maraina no voatondro andraisan'ireo vola. Raha ny vaovao iray hatrany, miisa 10 lahy ireo pakan-keriny, samy manana masy mahery vaika, masy 6 ny valo, raha Kalashnikov kosa ny an'ny 2 ambiny. Raha ny vaovao iray farany moa dia nitokona tsy miasa ireo mpiasa sasany teo anivon'ny Croma androany. Andrasana arak'izany ny toy ny tiraraha ity. Tsy ahivina ihany koa moa fa tsy mbola votsitra fa mbola any ampelantanana ireo pakan-keriny i Abdulaziz, ilay tompony orinasa Singer, nisy nakan-keriny teny tsara lalàna. Tsara ny mampafantatra araka ny vaovao farany zany fa velonaina aloha ireo efatra amin'ny rahalahy izay nisy naka ankiriny raha ny vaovao izay voray teny amin'ny zandarmeriam-pirenena io tolakandro io arak'izany mbola raha ny fe-potoana izay nomeny zareo ny ity androany ity moa zany dia andrasana ny mety io famahana izay olona izay anoizatsika ny fotoana eo ampiandrasana ny sary avy anisabotsina mena dia ny fifandraisan'ny asam-panjakana amin'ny ireo fiara izay ananany. Ny farany ny sabotsy 20 jolay izao ny fe-potoana farany anovana ho lokomena ireo takela-pamantarana ny fiarakodiam-panjakana famerenana ny plaque rouge izay sokajian'ny praiminisitra fa dia mariky ny tamberina andraikitra fa indrindra mba hisiany mangarara ihany koa amin'ny fitantanana sy fampiasana ireny fananam-panjakana ireny. Misy ihany koa ny antso ataony amin'ny olo-pirenena mba ampandreavy hatrany tompona andraikitra raha toka misy tranga fampiasana fiara-panjakana amin'ny tsy tokony ho izy mitondra ny andindiny izay miaro sorojiravaka sy misy ara-zafinjadovy. Ny sabotsy 20 jolay izao no fe-potoana farany anovana ho lokomena ny takela-pamantarana ny fiarakodia-panjakana rehetra raha ny fampatsahivana avy amin'ny seraseran'ny primature. Mariky ny tamberina andraikitra izany ho ny praiminisitra ka tsy maintsy tanterahany ny mpiasa-panjakana rehetra. Ary izao fepetra izao no raisina dia mba hisiny ny mangarahara amin'ny fitantanana sy fampiasana ny fananam-panjakana. Mariana kosa fa ireo fiarakodia natokana anatanterahana ny raharaha-panjakana na ny véhicule de service dia tsy maintsy averina any amin'ny toeram-piasana rehefa vita ny nampiasana azy. Raha toka azo ampiasaina hivezivezena amin'ny asa na amin'ny antony manokana na tsy amin'ny ora fiasana azy, ireo fiarakodia-panjakana ampiasaina noho ny andraikitra manokana na ny véhicule de représentation et véhicule de fonction. Misy ary ny antsoavo atao amin'ny olo-pirenena rehetra mba ho samy andray andraikitra amin'ny fanaraha-maso ka ampafantatra avy hatrany ny tompona andraikitra voakasika raha toka mahita tranga fampiasana fiarakodia-panjakana amin'ny tsy tokony ho izy. Anaraka dokam-barotra isika hiveroneto afaka fotoana fohy. We sing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday celebration. Party night, we feel the vibration. Lights are bright, we're feeling alright. We dancing till the morning light. Taverna eto amin'ny logité isika anaraka ny tatitra mikasika ny dian'ny filoham-pirenena tany amin'ny fahavaradrano iny anosy avaratra sy sabotsina mena. Toerana nalehibe azy ny teny anosy avaratra sy sabotsina mena nitokana fotodrafitrasa maromaro tamin'ireo komina ireo ny tena ny ary dia nanararoatra ihany koa nampita afatra tamin'ireo vahoaka izay tonga maro nanotrina ny zanakiny tanàna no amafisiny ny filoham-pirenena fa mila fotoana sy mila fandraisany anjarany tsirairay ny fampandrosoana any Madagasikara famitinana izay entiny Jerry Edouard Sidolphe Rakotiniainy. Tahaka ny lanonam-pianakaviana tsotra kanefa mahafonja ny fitsidihan'ny filoha Erajonaromampianina ny faritra Avaradrano. Nitokana ny Braony komina Anosy Avaratra ny tena ny marainio. Fotodrafitrasa vaovao hanamaivana ny fahasahiranan'ireo mponina 5,000 sy iray alina. Teny asa natao tamin'ny tany fa tsy manadino anareo filoham-pirenena ary zany ny verenany satria eto ny tena fanderenana ifotony tompoklahy sy tompivavy.
teo aloha dia tany Sabotsinamena no toerana tsy maintsy nale raha nisy taratasy ara-panjakana namboarina. Mahafinaritra ka ohatra hoe ny coopératirana carte de naissance ho an'ny mpianatra. Ao ambadiky ny Braony Kaomina no misy ny lycée Anosy Avaratra. Fotoana nanararotan'ny filoha na ny mpiteny ho an'ireo mpisehatra rehetra eo anivon'ny fanabeazana. Mbola mipetraka hatrany ny finiavan'ny mpanabe sasany hanohy ny fitokonany. Mahafaly ny mahita anareo ankizy sy tanora maro be tahaka izao mavitrika faly satria mahazo misitraka an'izany hoe fianarana sy fampianarana izany. Ary teto Anosy Avaratra zany no anisan'ny nipoirana filoham-pirenena ka moavy maninona moa tsy eto Anosy Avaratra ihany koa mbola sy mizany amerina miara-tsara. Foto-javatra safatelo notokanan'ny filoha ny fitoerana fanofanana arakasa ireo vehivavy eny Antsofinondry. Mialohan'ny nandehanany teny Sabotsinamena nitokana ny fanamboarana lalana amin'ny 17 kilometatra eo. Araka mahafampandrosoana azy aloha dia fantatra sy mazava tsara hoe hitondra fampandrosoana izy satria zany foto-dravitra asana tompoka io dia voapetraka ho an'ny hoe fampandrosoana dia mba misy an'io moa zany ho an'ny voalohany indrindra aloha dia betsaka ny tombontsoa azo hatramin'ny avitan'ity lalana ity na dia nataontsika hoe eo amin'ny 3 kilometra mety fitana eo amin'ny atsasakadiny eo. Zao zany izy raha misy dia misy 5 minutes dia voatonga ny amin'ny Ambatofotsy ny tomobile izay miala tatampoteran'ny Sabotsy. Zay zany isan'ny tombontsoa anankiray voalohany. Faharoa eo amin'ny fikarakana tomobile hita mihitsy fa mihatsara ny tomobile tsy misy fahasimbana ary tsy misy fahatiantoka ho an'ny mampiasa tomobile indrindra. Nisy ihany koa ny fanamboarana ny tsena vaovao ny Sabotsinamena ampiroboroboana ny fambolena sy ny fiompiana eny an-toerana. Tena mahafinaritra ny fahavitan'le tsena vaovao dia mino aho zany fa tena mba hampandroso ny fari-piainanay zany le izy mba handroso ny zavatra izay mba ataonay. Zava-dehibe ho anay zao zanako tsy mbola nahita ohatran'izao kosa aloha izay tena nahafinaritra sady nahafapo. Amin'izao fahavitan'ny tsena Sabotsinamena zao zany zay dia faly ary misaotra betsaka amin'ny filoham-pirenena sy mimerana eto Sabotsinamena fa dia nahafinaritra ny nataony. Nanararoatra nitodika tamin'ireo mponina tonga nanotrina azy ny filoha Rajaonarimampianina. Kabary nanamafisany fa mila fotoana sy mila fandraisana anjaran'ny tsirairay ny fampandrosoana ny Madagasikara. Lasa fifandirana no misy amin'ny fiarahamonina, lasa herisetra no manjaka amin'ny fiarahamonina, lasa fampiororona no atao andemena ny sain'ny vahoaka tsy hiatrika ny tena fampandrosoana. Zany mahatonga milaza aminao fa tsy maintsy amin'ny alalan'ny fanabeazana ihany reo zanatsika eo. Mila fotoana maharitra isika anovan'izany hiady amin'ny kolikoly, hiady amin'ny alatra, hiady amin'ny herisetra. Mila mijoro ianao ry vahoaka malagasy, mila mijoro ianao ry vahoaka Navaradrano, mila mijoro ianao ry vahoaka Sabotsinamena. Andresy an'izany rehetrarehetra zany satria mila ny fanomezantsika tanana ny fampandrosoana ny firenena. Manenika ny Madagasikara nefa nitetika asa fampandrosoana sy fisandratana tsy ny mponina eny ihany no mitaraina amin'ny lalana tery mitarika fitohanana. Nampasahivy ny filoha nitetika asa rocade est sy ny nord-est entina hanamaivana fifamoivoizana amin'ny faritriny. Efa misy ihany koa ny famatsimbola entina manamboatra ireo lalam-pirenena ohatra. Fa ity lalana avy eto Sabotsinamena makany Antananarivo amboaritsika tanteraka efatsika ny vola amatsina an'izany tompoklasy tompivavy. Amboaritsika ny lalana satria mampatsara ny fihavanana, mahatsara ny fifandraisana ary manatsara ny tanàna zany tompoklasy tompivavy. Lalana tsy ho tapitapenana intsony zay amboaritsika zay fa lalana tena miendrika ny tanàna Antananarivo sy Avaradrano. Namaly ny fangatahan'ny mponina ny filoha nanolotra fiara vonjy taitra mpitondra marary sy nampanantena ny fampidirana jiro sy rano ankafaliana hatrany noho ny andrandrany ny mponina izany.
fa hosetriny izay dia izay dia nitafa minitra vitsy tamin'ireo mpanao gazety ny filoham-pirenena na raha nanontaniana mikasika izay indrindra hoe ny tsy anekena ho tsaratsarain'ny olona ny asa vita dia no mafisiny fa ny asa ihany ny asa hatrany no hany azo jerevana fa tsy ny fampanantenana novaliny ihany koa ny fanontaniana mikasika ny fanambarany izay efa natao mikasika ny hanovana ekipa vaovao nambarany tamin'izany fa ny fanaovana toe-tsaina no tena zava-dehibe ao anatin'izay io arahantsika ny fanazavan'ny filoha ny asa zay no hitondrantsika amin'ny fampandrosoana ny firenena fa tsy ny fampanantenana afaka manao daholo na iza ary zany natoka le fampanantenana pokaty satria efa be loatra ny ahitana fampanantenana nefa mipokaty le izy fa ny atsika dia zao ny asa iny tsy azo foanana iny tsy azo orakofana iny na ototofana iny fa dia hita foana le izy ary ny vahoaka foana ny tsy maintsy tsara nireny asa reny ka dia ny vahoaka rehetrarehetra ireo ny ekipako tsy ny ekipa amma olona azy ny hoe rakoto vanarabe zay anankiray zay mety izy ny mihevitra an'izany fa ny tena zava-dehibe dia io za hoe le toe-tsain'le ekipa milovany ny olona mety tsy miova fa ny toe-tsaina mety miova mety ve zay zay tokony ho izy zay satria ny toe-tsaina nge azovany misy fitenenantsika hoe ny tare ratsy ny tsy azovana fa ny fanaratsy azovana ka dia zay no antenaitsika hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena fa iverenantsika ny mikasika ny fanabeazana amin'ny ankapobeny raha ho an'ny efa miverina amin'ny laoniny tsikelikely ny fanabeazana eto amintsika raha ho an'ny eto Antananarivo renivohitra manokana sekoly ny 500 hatreto no niverina sokatra indray isan'izany ny lycée Rabearivelo izay nanohy ny fampianarana nanomboka tamin'ity andro an'ity rehefa nampiato izany nandritra ny 3 volana teo eo namoaka tarehimarika momba ny isan'ny sekoly niverina nampianatra ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ary nitatitra izay amintsika miaro soro jiravaka misy Razafinjatovo. Misy enina ny ZAP eto Antananarivo renivohitra ka ny toeram-pianarana 500 amin'ireo 510 no efa miverina misokatra araka ny tatitra voaray avy amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Lycée roa amin'ny 7 eto an-drenivohitra ihany anefa aloha no mamerina amin'ny laoniny ny fampianarana. Efa misokatra ihany koa ireo CEG miisa 500 5 ny mpampianatra no mbola misy tsy tonga. Raha ny tanin'ny sekoly ambaratonga fototra indray dia ny 490 ny EPP no efa miverina mampianatra. Izany hoe EPP 720 amin'ireo 370 eto an-drenivohitra. Mbola ao anatin'ireo mikatona kosa nefa hatreto ny EPP Avarado, Vohibola, Ambonloha, Andraisoro ary Tsaraonenana. Ankoatry eto Antananarivo, raha maso manokana ihany koa ny fiverenan'ny fampianarana any amin'ny faritra. Tanjona raha toy ny ampisokatra tsy misy atakandro ireo sekolim-panjakana rehetra manerana ny Madagasikara. Tsy ahivina fa nisy ny fifanaovan-tsony mpifanarahana teo amin'ny governemanta sy ireo mpampianatra ny zoma 20 Jolay teo. Ka misaotra sy mankahery ireo mpanabe efa niverina nampianatra ny Praiministra ary mitona ireo sekoly mbola tsy nisokatra mba hiverina ampianatra isoroana ny fahatarany ny famitana ny fandaram-pianarana mialohan'ny fanadinana ofisialy. Ijery vaovao mikasika ny fizahan-tany isika. Nisokatra ny 20 Jolay sy ny 20 Jolay teo ny festival Baobab Fosandian'ny faharoa atao amin'ny faritry Menabe etsika nentina nanairana ireo tompon'andraikitra ny olom-pirenena entina miaro ny fizahan-tany sy ny tontolo iainana ihany koa misedra olana ny fizahan-tany atao amin'ny faritry Menabe tato anatin'ny volana vitsivitsy izay antony nampiena ny isan'ireo mpizahatany ny tsy fandriampahalemana ny manodidina izay avy hatrany. Telo alina ireo mpizahan-tany nandalo tany amin'ny faritra Menabe tamin'ny taondasa dia nidina 5,000 izany tamin'ity taona ity. Antony lehibe mahatonga izany ny hoe tandindondoza amin'izao fotoana izao ny baobaba sy ny fosa izay mampiavaka ny morondava. Isan'ny mahatonga izany ny fanaovan'ireo mponina any an-toerana doro-tanety izay tatoato. Efa nisy ny fandraisana fepetra nataon'ny tompon'andraikitra mikasika izany raha nidina hifotony izy ireo ny farany herinandro teo. Fa ny zavatra tokony ataontsika manomboka izao
dia fafarany na baragnina zahay agny ny tany dia avela eo miahitra manao an'ilay raikim-po inatsona hoe volo rakotra atsika zany. Nojerena manokana ihany koa ny tontolony tsy fandriampalemana dia nametrahana toby miaramila amin'ireo faritra mafana any an-toerana. Nojerena ihany koa ny fiatraikan'izany teo amin'ny fiainan'ny mponina tany an-toerana. Fa ny fagniriantsika dia ny ampandroso avagnina ary indrindrindra ampiroborobo amin'ny lafiny rehetra mihitsy ato agnatin'ny faritra Menabe, indrindra fa lafiny toe-karena sy lafiny ara-tsosialy. Mba hampitombo hatrany ny mpizahantany aty amin'ny faritra Menabe dia nangatahan'ireo mponina ihany koa ny fametrahana seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eto Morondava fa tsy mandalo Antananarivo intsony. Tanjona amin'izany ny hampitombo ireo mpizahantany mandalo aty amin'ity faritra Menabe ity. Anoizatsika ny fotoana kosa ny fiarovana ny tontolo iainana. Voatokana aso aman-tsara ary efa miasa ao amin'ny renivohitry ny faritra Menabe ny ivitoerana atao hanaovana fikarohana sy hitaizana tanora ihany koa isan'izany ny efitrano fikarohana ny efitrano mpiasa ny trano famakiam-boky ao amin'ny foibena ny Centre national de formation d'études et de recherche en environnement et forestière Menabe mitentina 500 tapitrisa ariary ny volanentina nanamboarana izany izay fiara-miasa ny fanjakana sy ny tsy miankina ihany koa tsy mijanona amin'ny fiarovana sy fikajina ny arena voajanahary ihany. Fa nisokatra tamin'ny sehatrasa fanofanana sy fikarohana ho an'ireo mpianatra sy ny manodidina ny ivitoerana ankoatra izay dia mandray mpizahatany ihany koa izy amin'ny alalan'ireo efitrano fandraisam-bahiny ao aminy. Fa noho izatsika ny fotoana dia ho an'ny Tomasina isika. Any Tomasina dia misy ny trangam-piarahamonina iray izay nisy eo tany. Mpivady ny famaly no ny afara tamin'ny fifamonoana raha ny tantitra izay hoentiny Rodain Menjanahary ilay rangavadiny ihany na vanina izao ary dia nikasa amony tenisy taorin'izay fanadiadiana avy hatrany. Tovovavy iray namony eny tsy nivadiny miady amin'ny fahafatesana no hita tao amin'ny trano fonenany tao Mangarano faharoa teto Tomasina ny atoandro teo. Raha fanazavany nomendreo manodidina nahita izany adin'izy mivadiny no ny andohan'izao loza mahatsiravina izao. Efa 3 taona izy reto no nindray trano ary efa 2 herinandro izay no nanomboka tsy tamanantrano intsony ilay ramatoa. Zareo loha mpivady dia zareo mpivady dia migridina zareo mety efa 2 semaines angamba dia zareo rehefa migridina dia le lalahy magnampody le viavy fa le viavy tsy sira ndeha hirigna aminazy dia karan'zay zareo fa nimeoko zareo dia inyany amin'izay zareo nisy problème viavy ndeha tandragno zalata koa dia nafodiny viavy tandragno tao zareo lakle dia nitana viavy lakle dia nafodiny viavy tandragno tao dia tao zareo eroa. Raha fanadiadiana ilay ranga ihany namono nahafatiny vadiny izao ary raha any vao vitany nataony dia nikasy amony teny izy ka izao tsy maty izao fa avitra ny ainy eny amin'ny hôpitaly be any Tomasina. Dia nantsiraika 12 no hita tamin'ny vatan'ilay ramatoa ankoatran'ny ratra maro tamin'ny lohany raha ny fitantaran'ireo mpikarakara ny razana. Raha ny filazan'ireo mpitsabo kosa ireo ratra 3 teo amin'ny kibony no nitarika azy tamin'ny fahafatesana. Raha amin'ny le trapa voazina aloha ny ratra aminazy tena ny tegna hita maventy aloha le tombokisy zany 3 amin'ny kibona akaiky ny foitrany igny zany lalagna be raha nisy docteur zany niaraka taminahy teo nijery anazy ny nanao trobo-tagnana tagnatin'le ratra nijery hoe fa tegna tsy possible avelogna anazy izy. Mbola mitoy ny fanadadiana ataon'ireo mpitandro filaminana ankehitriny manainy amin'ny siny adipoky ireo olona lehibe tangalamena manoloana izao tranga izao no izy reto mpivady reto samy afafiaviana. Ivelany kosa indray dia nivoaka tamin'ny fahanginany naneo hevitra manoloana ny Rara Benalla ny filoha Emmanuel Macron. Manoloana ny famaroan'ireo tompon'andraikitra sy olom-panjakana manodidina azy voantso andalo fanadiadiana ary dia isan'ny nambarany fa tompon'andraikitra amin'ity Rara ity ny tenany ny makasika izay avy hatrany.
nandritra ny lanonana famaranana ny fivorin'ireo solombam-bahoaka izay isan'ny ahitana maro anisa avy amin'ny antoko nan'olotra azy nandraisan'ny filoha frantsay fitenenana sy nanehon'ny heviny mikasika ny raharaha Alexandre Benalla. Isan'ny antefan'ny afatra tiany nampitaina ny antoko-panohatra izay tsy nitsahatra ny nanenjika ny fitondran'ny Macron taorian'ity tranga ity. Emmanuel Macron sort enfin de son silence. Tsy mbola nisy tato anatin'ny Repoblika nandritra ny herintaona izay, tsy mbola nisy ny narovana na nesorina ho ivelan'ny fitsipika na ivelan'ny zon'ny Repoblika satria izany no tediavin'ny ireo mpiray tandrazana amintsika. Raha mitatompona andraikitra izy ireo dia izao ary izao irery. Ampirisiko ny tokony hanantona izy ireo ahy. Izao no nametraka ny fahadokisako tamin'ny Alexandre Benalla, izao ny filohan'ny Repoblika. Izao no nanafatra, izao no nahafantatra ary nanaiky ny didy sy fanasaziana ny olo ambany fifehezako. Izao ary tsy olon-kafa. Isan'ny nanamarika ny fanambarana nataon'ny filoha frantsay ihany koa ny filazany fa tsy mbola nitazona ireo lalàna ny fehy nokleary ary tsy mbola nipetraka tamina trano mirefy 300 metatra toradroa i Alexandre Benalla. Tsy mbola nandray karamatra any amin'ny iray alina euro ity farany ary notsindrin'ny filoha frantsay fa tsy sakaizany ihany koa. Miteraka resabe ao Frantsa ity raharaha ity, fantatra izao fa mitaky ny fivadiam-pitokisana amin'ny gouvernement ny filohan'ny vokatra parlementaire républicaine Christian Jacob. Sambany ihany koa vao niteny ny mpisolovavany Alexandre Benalla, voalaza tao anatin'ny fampitam-baovana alefa izy ireo any aino aman-jery fa tsy nahazaka amin'ny fisian'ny resabe amin'izao fotoana ny olona arovana, resabe izay notsipian'izy ireo fa ataon'ny sasan'ny fitaovana anenjehana ny fiadidiana ny Repoblika ka nahatonga ny Alexandre Benalla anao ireny fihetsika ireny. Mitoy ihany koa hoe tsy andanin'izay ny fampanatsoana sy fiainona ireo sokajin'olona isan'ny voasaringotra tamin'izay fihetsika nataon'ny Alexandre Benalla izay nanoloana ireo mpanao fitokonana natao Paris ny voalohany volana May lasa teo. Isandreo miatrika ny voameram-panadiady eo anivon'ny antenemeran-dolona ao Frantsa ny sekretera jeneraly ny Élysée. Anoizatsika ny vaovao avy any ivelany any Grèce. Potika tanteraka ny tanànany Maty faritra ny atsinanany Athènes taorian'ny fahamaizana goavana izay nisy eo ny alatsinainy fotalata teo olona 770 fonona moy ny ainy satria dia maiky ilany afo raha ny antotany savonjy maika mahery ny 20 ihany koa ireo naratra ary dia marobe ireo rava-fananana nanokana 3 andro ho sainam-pirenena ny fitondrana Grika. Raha vatanteraka tsy misy raisina intsony ny tanànany Maty sy Rafina, isandreo tanàna be mpiala sasatra ao atsinanany Athènes. Tsy mbola fantatra amin'izao izay tena fototry ny afo saingy tsy mitsahatra ny mifehizany ireo mpamonjy vono. 770 no fantatra aloha fa namoy ainy, mbola andalam-pikarohana ireo tompona andraikitra amin'izana izany. Isandreo nanamarika ity fahamaizana ity ny nahitana fatin'olona 420, indray maikila firehatra raha izy ireo nikasa hiaro tena. Nisy ny maty andrano vokatry ny fitsoahana ary nisy ihany koa no may nihitsoka tao anaty fiarany. Mandidina ny 200 eo ihany koa no maratra mafy, anarivo ireo tsy manan-kialofana. Ao ihany koa anefa ireo mbola tsy hita taorian'ny fifanjevony. Hatramin'ny omaly mbola nitoy ny firehetana saingy efa nikisaka nanalavitra ny Maty sy Rafina izany. Nanokana 3 andro ho sainam-pirenena ny fitondram-panjakana Grika. Vola 20 tapitrisa euro ihany koa no efa navoaka nampindreo ny arambona sy fanonerana ireo fahasimbana. Efa nanao antso avy tamin'ny fanampiana avy any ivelany izy ireo ary isany efa namaly izany ny vondrona Eoropeana sy ireo fikambana tsy miankina mizehatra amin'ny fijerenany maha-olona. Ity no fahamaizana lehibe indrindra niseho tato anatin'ny 10 taona ho an'ny Grèce izay mbola navesatra kokoa no nitranga tamin'ny taona 2024 izay nahafatesan'olona 770 vokatry ny fahamaizana hatrany. Zay ny vaovao azo nasongadina tamin'ity tapany voalohany ity ho avy ireo zanam-pandaharana ao anatin'ny tapany faharoa reto avy ny sombotsomony amin'izany. Raim-pianakaviana antsoina hoe Auguste mpanao ireny cadre na lasitra fanao amin'ny sary ireny rahantsika ao anatin'ny portrait androany.
ny fiantsony mangahazo antoliary izay no nanontaniana androany ao anatin'ny oyanaony valiten'ireo olona sendra ny mpanao gazety ny logité tamin'ity androanyity. Ao anatin'ny insolita ny eritreritra ny tena nandrombaka ny larana voalohany mpiazakazaka etiopiana iray nandritra ny fifaninanana lehibe atao an'i Londres amin'izao fotoana tsy mbola tonga teo amin'ny tsipika famaranana nefa izy dia mijanona. Araka izany dia ao anatin'ny tapany faharoa ahitanao ireny zanam-pandarana maro samihafa ireny. Misy ihany koa ny miteniteny foana izay hiaran'ny Francis Turbo sy Jerry Edouard manolotra anatin'izay tapany faharoa izay ny tenako mametraka ny veloma mandra-piona ho aminao mpijery indray dokam-barotra vitsy ary iampitana dia rehefa avy eo indray.